Ana marika ny fisiny Banque PFV Société Générale mandritra ilay hetsika Salon de l'Habitat izay nanokatra ny varavarana io maraina io etsy amin'ny Parc des Expositions Forelo etsy Tanjombato. Nanokana tolotra roa araka izany BFV mba hanampianareo mpanjifa hanatanteraka ny nofiny sy ireo tetikasany. Général zany amin'ity Salon de l'Habitat 2013 ity dia manana tolotra maromaro fa ny mpanjifa manatanteraka ireo tetikasa amin'ny resaka fividianana trano na fanamboarana trano. Voalohany indrindra aloha ity mandritra ny efatr'andro ny fampiratiana ity amin'ny Salon de l'Habitat ny BEV Société Générale dia manome fiainan'ny tany zanabola amin'ny crédit immobilier anay soa honenana sy amin'ny crédit soa feno crédit à la consommation. Efa fantatrantsika moa zany tsika zao fa akatoko ny fety dia anisan'izay koa zany nanasivanay an'le crédit soa feno io. Izay ireo tolotra anakiroa promotion anakiroa ireo dia ka hatramin'ny faran'ny volana desambra no afaka azahoana anazy dia rehefa mandalo aty amin'ny stand zany ny mpanjifa dia afaka manantona ny agence BEV Société Générale manao an'le mahazo an'le fiainam-bidy. Ankoatran'izay tany zanabola dia mbola misy koa ny fiainan'ny saran'ny fikarakarana taratasy izay mety hidina ka hatrany amin'ny 50 isan-jato. Ankoatrareo tolotra voalaza teo aloha dia nanokana trano efa miavaka ny BEV ahitana mpanome torohevitra vototraikefa ho an'ireo sokajina mpanjifa maro samihafa.